Salama daholo e! Video amin'ny teny malagasy amin'izay. Tsika samy tsika amin'izay zao miresaka. Euh, za moa zany na dia aty am-pialan-tsasatra ara, hitanareo zao, dia manaraka akaiky ihany ny fandehan'ny raharaham-pirenena satria mafana dia mafana izy amin'izao. Dia hanipy teny kely fotsiny aho zany. Euh, araka ny filazan'ny olona mantsy toa hoe Inoan'ny tanora be hono aho zany, za zany tena tena inoan'ny gasy be hono zany ny zavatra resahako a, ka de miresaka aho zany hoe ahoana ny fandehan'ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao. Ny zava-misy zany a dia diso tetika i jeneraly Rakotamby satria ny tetika zareo zany de hoe Haratsiana be alefa any amin'ny Andry Rajoelina daholo zany ny tsiny a, amin'ireny le resaka herisetra ataon'ny zandary ireny a, de amin'izay a rehefa tsy tian'ny olona Andry Rajoelina de miala de lery no mandray fitondrana satria araky ny lalam-panorenana de ny filohan'ny antenimierandoholona no misolo ny filoham-pirenena rehefa tsy ao an-toerana intsony mandra-pisian'ny fifidianana. Ka araka ny maha-bado an'i Jeneraly Bomba moa zany, bado loatra, tsy misaina mihitsy, dia tsy nampoiziny mihitsy fa izy ny lasa tena tsy tian'ny olona. Izy ny tena tsy tian'ny gasy lavitra noho ny Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao. Dia nandamoka zany iny tetika iny an. Iny tetika iny zany niarahana tamin'ny Ravatomanga iny zavatra iny. Nandamoka iny zao an, dia nikononkonona zareo tao amin'ny Antenimierandoholona tao dia hoe aleo asorina le rivotra satria tsy tsy azo tazomina intsony fa satria mandoto tanteraka le tontolon'ny politika. Zay ny fandehan'ilay izy. Dia i Andry Rajoelina moa zany amin'izao tsy hay na aiza na aiza zany fa misavo mandeha misavoivoy ny ny inona moa zany ny ny information hoe misy avion nivezivezy tany Maurice de avy eo farany zao zany de hoe nisy hélicoptère avy Antananarivo tao Sainte Marie de roplanina frantsay no naka olona tao Sainte Marie mety Andry Rajoelina zay fa ny zavatra hitantsika azo porofoina de hoe laza Andry Rajoelina amin'ny tsy Andry Rajoelina moa zany fa ny fitondram-panjakana hoe Andry Rajoelina mbola eto an-tanindrazana ary mbola mandrindra ny zava-misy nefa izy tsy ary nanao direct tsony izy tsy ary nivoaka tsony izy a dikan'izany a mety efa tsy eo izy a fa bluff fotsiny ireny, famitahana comme d'habitude io mpitazomana an'le raharaha mandeha zany de de hoe mbola eto aho, mbola zany no no inona moa zany mandidy manapaka eto, nefa fa efa tsy izy tsony, satria azo natao tsara ny manao direct any Iavoloha an, fa tsy any Iavoloha zany izy ny sur 100%, tsisy tsisy direct eo, de iny zany efa raha ny Rajoelina araka ny teniko fa efa vato maty iny, efa vato maty iny, de avy eo nitetika i Ravatomanga reto. Hoe hametraka ny Rakotamby amin'ny directoire militaire dia ampidirina moramora ity maire ny Imerintsiatosika ity. Ity le rangahy le salama hogo be ity. Mampatahotra fotsiny salama hogo be iny a. Mampatahotra mihitsy salama hogo loatra le ry. Dia ampidirina tsimoramora fa araky ny vaovao voamarina dia Mitsaoka koa Ravatomanga. Mitsaoka Ravatomanga zany hoe zany a mety foire koa iny plan iny zany hoe atao tetezamita, directoire militaire de ampidiriny ty Salamahogo ty a. Ohatran'ny foire iny satria natanjaka be ny fanoherana. Ma iza moa? Colonel Patrick niteny hoe tamin'i Ravatomanga hoe tandremo mikitikitika vady aman-janako. Fa ka i tsika sy raha hitalahy ty matoa colonel Patrick samy manao an'ireny am Ravatomanga, Ravatomanga ze atahoran'ny olona tena pararetra dolo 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 na mpitsara pararetra dolo na zandary pararetra dolo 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 Madagascar ray manontolo am Ravatomanga nefa colonel Patrick samy miteny hoe tandremo mikitikitika ny vady aman-janako dikan'izany a Misy hery matanjaka be ananan'i Colonel Patrick. En plus n'izany, Colonel Patrick tadiavin'i Ravatomanga hoe gadrana any alefa any tany Tsiafahy satria manembatsembana ny business-ny amin'ny polyclinique any Ilafy io dia saika gadrana dia afaka nitsoaka. Afaka nitsoaka izany hoe Manana namana akaiky izy zany ao ao amin'ny fanjakana sy miaramila ao afahany mitsoaka tranquille lasa izy raha nitsoaka tany ivelany iny. Zany hoe tsy voafehin'i Ravatomanga zany le histoire. En plus n'izany, olona atahorana be ohatran'i Ravatomanga iny tenenin'i Lery hoe tandremo kitikitika vady aman-janako fa mihinana angano lala. Dia tsy lasa nikitikitika tokoa. Dia matoa Ravatomanga zao nitsoaka io a, dia tena matanjaka be a ny zavatra ataon'ny Colonel Patrick, sady voaporofo mampatanjaka ny zavatra ataon'ny Colonel Patrick satria manana information tena atokisana, mipetrapetraka daholo ny information. Zany hoe ny olona ao anatin'ny ny zandary na miaramila fa olona andamboa koa zany manome information anazy na olona akaiky ny Ravatomanga na olona akaiky ny Rajoelina manome information anazy fa mipetrapetraka daholo ary zavatra lazainy nivoaka daholo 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 rehetra ireny. De hoe ho avy eo izy hisambotra an-dRavatomanga, hisambotra an-dRajoelina. Sahy le hoe hisambotra an-dRavatomanga. Ah, de sahy le tokoa tonga avy any a Madagasikara. Nefa efa fantatsika hoe Ravatomanga lava tanana be sy puissant de azony atao ny tonga de nisambotra an'i Colonel Patrick na neutraliser an'i Colonel Patrick tany amin'ny aéroport fa maninona tsy tsy nataony fa le indray nitsoaka an'i Maurice. Dikan'izany zany a de tena atokisana io zavatra io, matanjaka be misaotra anao Colonel Patrick. Ah. De ny zavatra tiako lazaina fotsiny zany zao a De iry fanjakan'i Andry Rajoelina zany moa zany efa vato maty iny efa bye bye, efa veloma tanteraka iny tsy possible intsony. Fa eo amin'ny après Rajoelina zany tokony tandremana, tokony tandremana indrindra ho anareo Gen Z, Gen Z. Tokony aoka amin'izay ho raisin'ny tanora olona avara-pianarana le fitondrana. Tena mila diovina tanteraka mihitsy ireo fatifatin'ny mpanao politika dinosaure rehetra ireo, diovina tanteraka. Eritreretinareo ve ny député-ntsika ve dia nangatarana fotsiny sy hanaraka baikony avy any filoha hanao motion de censure tamin'i Ntsay Christian? Dia efa soniavina zao efa 105 zao ny signature dia dia tonga dia antsoiny Rajoelina ary amin'ny inona moa zany ary amin'ny arena. Satria Ravatomanga miteny hoe aa tsy miala eo ki Christian i Ntsay Christian. Dia antsoina ny député, tonga eo ny député rehetrarehetra. Ny exécutif no miteny amin'ny député hoe aa assorer an'io motion de censure an'lisany io. Nefa ny député zany normalement tokony inona moa zany solombavambahoaka, ny hetahetan'ny vahoaka no entin'ny député fa tsy izay tenenin'i Rany Rajoelina sy izay tenenin'i Ravatomanga. Dia efa potika tanteraka, lo tanteraka le le ino moa zany amin'ny tontolon'ny politikantsika, ka zay no tokony anaovanareo tanora an'lizy hoe tena tokony diovina tanteraka madiodio mihitsy io, dia manangana rafitra vaovao, manangana inona moa zany politika vaovao, diovina tanteraka, leo an'izany hoe député ve tsy tsy mahay taratasy akory, ny hanao inona moa zany vote de loi. Anao amendement na loi de député tsy tsy mahay manoratra tsy mamaky teny ve no député fa de mahazo vola fotsiny de anangatanana ho an'i Rajoelina anangatanana ho an'i Rajoelina ary iny ange raha tsisy ny fihetsikinareo tanora de tena vitan-dralahy hoy nanangatanana hanaovan'i Andry Rajoelina troisième mandat e zay mihitsy efa prévu hoe hanao troisième mandat lery Fa soa ihany lesany fa nihetsika, de rehefa nihetsika lesany an, de aza avela ho an'ny mpanao politika dinosaure tsony ny toerana. Raha misy eo ry ry Siteny sy Lalao Ratsiraka ireo no mandray fitenenana amin'ny anona, ilaina ireny satria farafaratsiny mba misy figure na misy inona moa zany solontena zany mitondra le mouvement hoe hoe mba misy olona zany eo. Fa rehefa hoe anorina an'le le gouvernemanta vaovao sy firenena vaovao an, Dia tokony anjara lesany amin'izay no no mandray andraikitra hoe basy eky an'ity filoham-pirenena bado be ity. Nandeha teo Ravalomanana. Bado zany a. Tsy ary ny rehefa ny problème ny olona tsy nianatra ohatran'ny an'i Rajoelina sy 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 Ravalomanana dia tsisy mihitsy fanakalozan-kevitra hoe hanao conférence de presse. Iza moa Ravalomanana anie nitsoaka conférence de presse e. Satria tsy hitany izay havaly, tsy tsy mahay miresaka, tsy mahay tsy sarotra maitriser mihitsy io e. Fa adino adinoy ry zareo a le mythe Ravalomanana. Le mythe Ravalomanana mantsy dia hoe Ravalomanana mpandroso. Ravalomanana nandeha be ny firenena, nilamina be, nefa Ravalomanana zany olona farany tia tena tsisy ohatr'izany. Tia tena ohatran'i Andry Rajoelina mihitsy sady didy jadona tsisy ohatr'izany. Fa zay mythe Ravalomanana zay, zay legende Ravalomanana zay a, levony amizay ao anatin'ny sainareo. Levony amizay a, fa tsy zay ny tena marina. Fa raha ohatra tsaratsara tamin'ny an'i Ravalomanana noho ny an'i Andry Rajoelina, satria io volan'ny gasy io a, anatin'ny miba, dia midina midina foana ny sandam-bola malagasy hatramin'izao, dia mbola midina foana io. Ein. Ka iza moa Jean Jacques, Jean Jacques, Jean Jacques Rahatefisoa moa, Rahatefiarisoa moa, iny a économiste nanazava tsara mihitsy ny fandehan'izy hoe tsaratsara ny fiainana tany aloha tany satria ny vola malagasy dia tsy mijanona mitotongana ka tokony hiala amin'ny miba, ao misy fanazavana tena teknika milay be nataon'i Jean Jacques Rahatefiarisoa. Ein. Raha ohatra tsika ve Aka filoham-pirenena dia tsy mba olona ohatran'ireny Jean Jacques, ohatran'i Tiana Razafinjoelina, Tahina Razafinjoelina, ohatran'i Laza Razafiarison. Tsy antsika ve mba manana filoha mahafehy ny économie, mahafehy ny ny loi, mahafehy ny situation, mahafehy ny stratégie politique rehetraretra, manana tanjona, manana programme. Tsy mba zay amizay ve mba mba tokony atao? Mba fier tsika raha zao tontolo zao hoe filoha malagasy afaka mi-tenir discours économique, strat, géopolitique be dia be. Fa dia filohantsika ve hatramin'izay dia Andry Rajoelina dia iza moa Ravatomanga? Iza tsy Ravatomanga fa i Ravalomanana. Bado be. Bado be fa adinio ny mythe ny Ravalomanga, Ravalomanana ho anareo izay mbola tia anazy fanatique anazy. Ary Ravalomanana dia efa hitanareo tsara ny attitude-ny tamin'ny C11 Namadika Ravalomanana, inona moa zany nanao alliance tamin'i Rano Rajoelina. Zay no nahafoary an'iny. Dia io koa tamin'izao grève-ny inona moa zany anona zao tady alliance koa Ravalomanana sy Hery Rajaomanampianana. Rajaonampianana iza moa Rakotomanga. Iza moa Rakotomanga moa Tsy adinoko hoe Lina sa iza moa, tsy adino intsony Tiana Rakotomanga. Izy namoaka an'izy hoe manana porofo aho hozy izy fa Ravalomanana nangataka inona moa zany tetezamita iaraha-mitantana tamin'i Andry Rajoelina. Manana porofo izy ihany. Ka Ravalomanana zany olona mpamadika zany, Ravalomanana zany efa tsy hisy intsony zany, efa efa has been zany Ravalomanana zany. Sady tsy mila intsony mpitondra bado e. Experience ange hitantsika io a. Problème mitondra mitondra bado de zay ny ataony midongy toerana trongisina amin'ny amin'ny bulldozer vao miala eo. Tsy mba manaiky hoe oe rehefa misy ny tsy faneken'ny vahoaka rehefa rehefa tsy mila intsony ny vahoaka de de miala mora. Ny olona tsy niandry tsy mahay an'izany. Problème ny olona tsy andry dia zao e, ohatran'ny an'i Rajoelina iny zao. Rehefa miala amin'ny toerana izy dia mifotetaka amin'ny tany. Mifotetaka amin'ny tany, tsy manana asa, tsy manana iniana satria tsisy diplôme, tsy manana CV, tsy manana expérience, tsy manana iniana. Dia zay ny atahorany hifikirany amin'ilay toerana. Fa raha ohatra ataontsika hoe Tahina Tahina Razafy Razafinjoelina no no inona moa zany misy olana amin'ny tsy tian'ny vahoaka intsony an, miala izy, manana ny asany izy, manana afaka mahita asa eran'izao tontolo izao izy. Ohatran'izany i Laza Razafiarison, manana ny asany izy, mpamboly ny asany dia afaka miverina miasa, manao ny asany. Dia hoe ah zanaka tsy mety amiko ity dia mi-démissionne. Fa ny olona tsisy fotony ohatran'ny an'i Rajoelina sy Ravalomanana ireny an, tonga dia fitetaka amin'ny tany ireny raha vao miala eo. Dia izay mampidongy azy ireo. Sady manala baraka ry reto izany hoe hoe filoham-pirenena ve dia bado be. Tsy zavatra fantany mihitsy. Ahoana ny ny filoham-pirenena tsy manana CP ohatran'i Ravalo Ravalomanana sy Andry Rajoelina ny hiresaka amin'ny homologue? Inona moa izany dikan'ny homologue izany? Homologue izany an, mitovy, samy filoha. Na misy réunion au sommet, samy filoha no miresaka. I Andry Rajoelina ve hiresaka amin'i Donald Trump? I Andry Rajoelina ve hiresaka amin'ny iza moa i Macron? Ireny ny homologue-ny ireny. I Andry Rajoelina ve hiresaka amin'ny Olaf Scholz? Chancelier allemand. I Andry Rajoelina ve hiaraka amin'ny tsy possible, tsy zavatra resahiny, tsy zavatra fantany mihitsy ny resaka ilay izy dia eo fotsiny izany le président hangalatra fotsiny ny ataony eo satria tsy zavatra hainy ny fitondrana. Tsy zavatra fantany Andry Rajoelina ny fitondrana eo. Tsy za, tsy stratégie, tsisy n'inon'inona fa dia mangalatra fotsiny ny ataony eo, mangalatra fotsiny, mangalatra fotsiny. De manao mandeha mitokana ery, mampiesona fotsiny mitokana ery de zay. Basy eky zay fa tokony hoe nareo jeune, nareo tanora tokony raisinareo amizay a ny fitondrana io a, olona nianatra, olona avara-pianarana. Inona moa zany, ny olona farany bado sy sagnagna no mieritreritra foana hoe. Hoe ah ka io ah ino moa zany na na tsy nianatra ary ange misy conseiller na tsy nianatra. Adinio koa zay. Levony anatin'ny sainareo ao fa tsy possible zany olona tsy nianatra zany a. Indrindra indrindra amin'izao 2025 zao hoe hitondra firenena. Tsy possible zany. Tsy possible zany. Aza mba nofy. Enao ve sady sady efa sady efa vodiny amin'izao tontolo izao farany ambany dia enao indray ny haka haka président tsy mahay niniana. Ny firenena lehibe ara manana président mianatra daholo rehetra rehetra dia enao efa sady tsy alehany indray. Fa basy zay fa tokony diovina tanteraka ny tontolon'ny politika, manangana rafitra vaovao, maka filoha mianatra sady indrindra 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 tia tanindrazana sy tsy mpanao kolikoly. Zany tsy mpanao kolikoly zany olo-marina zany sy tanindrazana zany misy zany, misy zany. Fa tsy hoentina amle toetsaina foana hoe aa io nge zay tonga eo samy hangalatra daholo e, zay fa levony anatin'ny sainareo koa zay. Ohatranà zao tsy manana kolikoly ninoninona, tsy manana dossier ninoninona, ary hitanareo a fa za tsy mitady toerana, za tsy mitady inona moa zany alaza, tsy mitady andefa tap tap sa inona moa zany tap tap send. Za manao an'ity ty ty pejiko ty a. dia tsy mitambitamby mpanaraka hoe betsaka mpanaraka na hitambitamby laza na hitambitamby hoe efa malazalaza dia hanao tapitapy sainjy saingy tsy mila an'izany na hoe hitabataba eto dia amin'izay mahazo toerana ministre amin'izay rehefa avy eo na mahazo toerana président rehefa avy eo dia hangalatra rehefa avy eo tsy genre Koto mihitsy izany tsy genre Koto ohatran'ny Koto zao olona madio a ohatran'ny Laza Razafiarison olona madio Laza Razafiarison tsy manana nininona mihitsy rehefa tsy mety aminazy. Impiry izy mi-proposer an'olo hanao ministre fa rehefa tsy mety aminazy hoe hoe olona tsy tsy mahay niniana ohatran'i Rajoelina ve ny hitondra dia za hanao ministre aminazy eo. Tsy hanao izy satria tsy mitady toerana izy tsy mitazana niniana. Ohatr'izany Tahina Razafinjoelina, ohatr'izany Jean Jacques. Ah, ka zay le izy a, olona madio no tokony hipetraka eo a, olona nianatra ary olona tia tanindrazana. Misy zany, misy zany a, misy zany, misy zany. Sûr daholo zany fa de mazotoa. Ah, indrindra indrindra koa, ty resaka fivavahana ty rangah ataova kilabao fa firenena laïque, na ataonareo hoe hoe ohatran'ny Comores zao a République islamique des Comores satria satria religion d'Etat islamique le le Comores de amizao fotoana izay de afaka miditra ny fivavahana ny imam sy rehetra manana pouvoir manana rehetra fa tsika pour l'instant tsika république laïque de tsisy ilavana an'izay ffkm hiditriditra io ary la ffkm efa hita zavatra nataony hatramin'izay fa mpilelaka sy sy mpinono vodina mpitondra foana. Ny ampandry adrisa foana no ataony io. Ny intérêt ny fiangonana no jeren'ny ffkm fa tsy intérêt ny firenena. Fa raha ohatra ka nisy intérêt ny firenena nataon'ny ffkm efa hatramin'izay hatramin'izay ireo efa afaka nandaka président. Inona tsy afahany nandaka président? Zareo olona manana fidèle firy ao Madagascar ao? Madagascar ao 90 isan-jaton'ny olona kristiana daholo. Fa maninona izy ny ny avelany ataony inona moa zany président manengana Madagascar? Fa io miaraka petsapetsa ao, tsy mila ffkm, tsy mila fivavahana zany. Raha za manokana ary moa zany de tonga de foanako any io fivavahana fiangonana feno Madagascar io. Jereo Rwanda, mifoana fiangonana 6000 ao, jereo mandroso tsara izy. Sur daholo.